Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Repino ajaina. Amin'ity androany ity inshallah tsika dia iresaka makasika anireo nofy anankitelo zay manambara amintsika zanak'olombelona fa misy sakatsakana ny fiainany eto ambony tany. Ka io sakatsakana io mety amin'ny fiainany iray manontolo ary mety amin'ny ampahany. Andaotsika akan'izany nofy izany. Ny nofy voalohany, raha nanofy iray amintsika fa hoe nandeha voyage izy ka rehefa tonga teny amin'ny aéroport na tonga teny amin'ny gare routière na tonga teny amin'ny seranantsambo dia tara avion na tara taxi brousse na tara sambo izy, dia izay nofy izay manambarantsika any amin'ny 80% fa misy sakana lehibe eo amin'ny fiainanao. Ny nofy faharoa, raha ohatra ka misy amintsika manofy nandenanao fanadinana ary tafiditra soamantsara ao anatin'ny efitranom-panadinana saingy tsy nahavita namaly na dia iray amin'ireo fanontaniana mirakitra ao anatin'ny lazaadina, na ihany koa tsy azony tsara ilay fanontaniana, na ihany koa niezaka namaly izy fa tsy tafavoaka ka rehefa nivaly ny fanadinana dia isan'ireo tsy afaka izy tamin'izay fotoana izay. Ny nofy fahatelo, raha ohatra ka misy amintsika ihany koa manofy fa very kiraro na ihany koa manao kiraro nefa tery aminy izany kiraro zany, na ihany koa izany kiraro zany ray ngeza ary ny ray kely ka lasa mampijaly azy izany kiraro zany. Ireo nofy anankitelo ireo hoy ireo manampahaizana amin'ny ankapobeny dia manambarantsika zanak'olombelona fa misy sakana lehibe eo amin'ny fiainana. Ka ny sakana eo amin'ny fiainana mety ho amin'ny ankapobeny, zany hoe ny fiainanao ray manontolo, na mety ihany koa amin'ny ampahany, ohatra amin'ny resaka fidiram-bola sy ny resaka tokantrano na amin'ny resaka anjaram-pahasoavana. Tadidio ihany koa ripino hajaina fa ny sakana eo amin'ny fiainanao dia mety zavatra nataon'olona anao, ary mety ihany koa zio vokatry ny fahotana sy ny hadalana ary ny rendrarendra zay nataonao tany aloha tany ka aty aoriana lasa sakana lehibe eo amin'ny fiainanao, indrindra ny fahotana izay nataonao. Ka raha ohatra ka izay no sakana eo amin'ny fiainanao dia misy ny vahaolana araka ny voalazan'ireo manampahaizana. Raha ohatra ka sakana noho ny hadalana sy ny fahotana zay nataonao dia ny fanafody ny fiverenanao amin'ny tompo zanahary ary mibebaka aminy ary mifona no sady mangataka amin'ny tompo Allah mba hanokatra ny fiainanao amin'izay fotoana izay. Fa raha ohatra kosa zavatra zay nataon'olona dia sarotsarotra ny hanoamana azy na hanala azy, saingy kosa misy ihany ny vahaolana. Ny vahaolana dia araka ny voalaza ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam ary efa nolazaintsika teto fa misy ireo sora na ireo karazana tonombavaka vakina ho fiarovana ny fiainantsika eto ambony tany. Anisan'izany ny famakinao ny suratul kafirun, ny famakinao ny suratul ikhlas qul huwallahu ahad, ny famakinao ny kul a'udhu birabbil falak ary ny famakinao ny kul a'udhu birabbin nas. Ireo vakinao dia tsofinao amin'ny vatanao, na ihany koa vakinao ao anaty rano dia rehefa aveo sotronao ary iny ihany koa no andronao. Misy ihany koa ampany amin'ireo manampahaizana toy ny Ibn Baz dia ny teny manao hoe makao izy ny ravina mokonazy anankifito dia izany ataova ao anaty rano ary vakio ireo
andeha teny masina sy ireo verse koranika ireo dia iny no isehanao sy sotronao fa insha Allah raha sitraky ny Allah dia hisokatra eo aminao ny sakana izay mety nataony olona tamin'izay fotoana zay. Ary farany azadiny ihany koa ny mandefa ny Suratul Baqara matetika ao amin'ny tranonao fa zany dia mandroaka ny devoly sy ny fanahy ratsy ao amin'izany tranonao izany. Zay no fampatsiavantsika tamin'ity androany aboneo, partageo ary ataovy j'aime fa mbola betsaka ny zavatra zay hozaraintsika eto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.